zay ny ary tompoko a fifaliana lehibe ho ahy indray no manolotra ny arahaba ho antsika tsiraray avy izay mahita sy manjoy izao fotoam-bavaka amin'ny alalany izao fahita lavitra izao. Manonona ny fiadanan'Andriamanitra feno sy ny fahasoavana ho antsika tsiraray avy any atokantrano any ny tenako ankehitriny. Koa melohan'ny anarantsika ny tenin'Andriamanitra dia andaontsika aloha hivavaka hisaotra an'Andriamanitra, ametraka ihany koa ty fotoana ity eo am-pelantanan'Andriamanitra feno mba tena ho raisin'Andriamanitra ho tena fotoana miavaka, fotoana anankiray andraisantsika ny fitahin'Andriamanitra, andraisantsika fampahirezana koa avy amin'ny fanamasina ity fotoana androany maraina ity ka hivavaka asika tompoko. Andriamanitra rainay tsara indrindra izay ny an-danitra, ilay ray mahefa ny zavatra rehetra. Andriamanitra mahagaga tokoa ianao ary Andriamanitra tsy miova mandrakizay. Jesosy eo, ianao no tompo, ianao no mpamonjy, ianao Jesosy ilay fitiavana ary tonga ho anay tety ambony tany. Maty ianao Jesosy ary efa nitsangana tamin'ny maty dia velona mandrakizay. Androany, andray ny teninao zay Jesosy satria ny teninao fahamarinana dia mitenena aminay ianao. Avelanay io anao ny fotoana rehetra Jesosy ary ny fanahy masina dia hiaraka aminay indray amin'ity maraina ity. Amin'ny anaran'i Jesosy misaotra Andriamanitra, amen. Andao ary hijery tenin'Andriamanitra anankiray tsika ao amin'ny filazantsara. Filazantsara ny soratan'i Jaona, toko 10 dia vakitsika amin'ny andininy 12 ka hatramin'ny andininy 15. Dia avy eo tonga dia ho vakitsika indray ny andininy 17 ka hatreo amin'ny andininy 20 izany. Ho vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy tompo ary ny tenin'Andriamanitra. Aleo fa ho vakitsika miaraka amin'ny soramandry ery ambony ery mihitsiny mba azahoantsika tsara hoe inona no hevitra na inona ny tena tiany ny fanambarana ho lazaina amintsika indray amin'izao fotoana izao. Amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Ny teny nataon'i Jesosy tamin'i Jerosalema tamin'ny andro firavoravony noho ny nanadiovana ny tempoly sy naneran'ny Jiosy azy ary ny nakanesany tany andafiny Jordana. Ary tonga ny andro firavoravony tany Jerosalema dia ilay atao hoe fitokanana ary ririnina ny andro. Ary Jesosy nitsangatsangana teny akanjan'ny tempoly teo amin'ny fialofan'ny Solomona. Dia nitangorona ny Jiosy izy ka nanontaniany hoe amparaparoviana no ampisalasalanao anay, raha ianao no Kristy dia lazao marimarina aminay. Ary Jesosy namaly azy hoe efa nilaza taminareo ihany aho, nefa tsy mino ianareo. Ny asa izay ataoko amin'ny anaran'ny raiko no manambara. 7:30 avy hatrany no andeha ovakitsika. Raha tsy manao ny asan'ny raiko dia aza minoa. Fa raha manao izany ihany aho na dia tsy mino ahy aza ianareo dia mino ny asa, mba ho fantatrareo ny sy ekenareo fa ny ray no ato amiko ary izaho ao amin'ny ray. Avy amin'ny alalan'io andaratrotra masina izay tantara niseho tamin'ny andro firavoravona izay fitokanana ity no andeha akatsika indray ny fampianarana avy amin'ny Jesosy tompo androany. Ny fanahy masina ny anokatra ny fotsika rehetra, ny fanahy masina ihany koa anokatra ny masom-panahintsika androany, afantarantsika ny tena fahamarinana marina sy ny fitiavan'Andriamanitra ray atsika zanak'olombelona izay monina ety ambonin'ny tany. Tiako azavaina amintsika kely ety am-piandohana araka ny zavatra apetrak'Andriamanitra ato anatin'ny foko dia izao. Tena amin'ny zavaboary rehetra izay nataon'Andriamanitra dia anisany nataon'Andriamanitra niavaka sy tena nafinahitra indrindra dia nanamboaran'Andriamanitra atsika zanak'olombelona. Fanamariana kely tiako atao mantsy ety am-piandohana dia izao. Ny zavaboary rehetra izay nataon'Andriamanitra nomboka tany amin'ny andro voalokatra amin'ny andro fahaenina dia hoy izao soratra masina hoe hitan'Andriamanitra izay rehetra nataony fa tena tsara indrindra. Izany hoe izay tena nahafampo, izay tena tao am-pon'Andriamanitra, le tena tsara tao amin'Andriamanitra namorona n'Andriamanitra ny zavaboary rehetra. Fa saingy izao tamin'ireo zavaboary rehetra no foron'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fahefan'ny teniny na hoe tamin'ny alalan'ny herin'ny teniny no nentin'Andriamanitra namorona sy nampisy ny zavaboary rehetra. Sao mantsy ny voalazan'ny soratra masina, misy ny mazava hoy izay Andriamanitra dia nisy ny mazava, misy ny aizina dia nisy ny aizina, misy hazandrano amin'ny ranomasina dia nisy ny hazandrano tao amin'ny ranomasina. Izany hoe ny tenin'Andriamanitra dia misy fahefana, ny tenin'Andriamanitra dia misy hery. Ka rehefa ny tenin'Andriamanitra
de nipotra nisy ary niseho avokoa ny zavatra rehetrarehetra izay no foron'Andriamanitra izany. Fa hoy teny am-piandohana, zay rehetrarehetra nataon'Andriamanitra de zay tena tsara ary tena tao am-pony no nataon'Andriamanitra nisy. Ary nifarana ny tamin'ny teny manao hoe ary hitan'Andriamanitra zay nataony fa tsara indrindra izany. Fa veriko tsara mihitsy ny hoe raha nampisy ny zavatra rehetra, raha namorona ny zavaboary Andriamanitra, de tamin'ny alalan'ny fahefan'ny teniny no netiny nampisy sy nampitranga ny zavatra rehetra. Fa rehefa namorona ny zanak'olombelona kosa Andriamanitra, rehefa namorona antsika zanak'olombelona kosa Andriamanitra, de tamin'ny alalan'ny famonaka akora Andriamanitra, naka vovotany mihitsy Andriamanitra, tsy hoe teny fotsiny no netin'Andriamanitra nampisy ny olombelona, tsy hoe tamin'ny alalan'ny teny fotsiny no netin'Andriamanitra namorona antsika zanak'olombelona, fa zao mihitsy ho voalaza soratra masina ao bokin'ny fiandohana hoe andeha isika hozy Andriamanitra amorona olona, anaboatra olona tahaka atsika, tahaka ny endrikitsika. Rehefa nisy izay faniriana zay tao am-pon'Andriamanitra, rehefa nisy izay fikasana zay tao am-pon'Andriamanitra, de zao voalazan'ny Baiboly hoe naka vovotany Andriamanitra. Tiako atongavana zany de izao, isika zanak'olombelona raha noforon'Andriamanitra, isika zanak'olombelona raha nataon'Andriamanitra izy, de naka akora mihitsy Andriamanitra namoronana atsika sy nanamboarana atsika mba ho tonga vatana, tonga tena, tonga nofo ary tonga olombelona tahaka izao. Eo zany de fahita sady fa tany am-piandohana de efa nataon'Andriamanitra hiavaka, fa tsy mitovy amin'ny zavaboary rehetra ny namoronana atsika zanak'olombelona. Koa anio zany tsika ry hava-malala izay manaraka ankehitriny de izao, andray ny fanambarana lehibe ahitantsika ny tena fitiavan'Andriamanitra atsika zanak'olombelona hatrany am-piandohana. Tena tia atsika zanak'olombelona loatra io Andriamanitra io, satria rehefa vitan'Andriamanitra sy noariana avokoa zavaboary rehetra, de isika zanak'olombelona anie no tsofin'Andriamanitra rano anapaka sy anjaka amin'ny zavaboary rehetra ety ambany masoandro. No tsofin'Andriamanitra rano isika, ny tany an-danitra de Andriamanitra nanana fahefana taminy, Andriamanitra no mitantana ny tany an-danitra, fa isika zanak'olombelona zay noariany kosa nataon'Andriamanitra anjaka sy anapaka tamin'ny zavaboary rehetrarehetra tetya ambonin'ny tany. Ambarako amintsika hoa fa tena tia tsika loatra Andriamanitra ry hava-malala, tia tsika zanak'olombelona Andriamanitra ary tsy nisy navahany izany. Kanefa maro amin'ny olona miaina eto amin'ity tany ity no tena hoe mino tokoa ny fisian'Andriamanitra izy. Maro amin'ny olona zay velona ty ambonin'ny tany mino ny olona fa misy Andriamanitra, mino ny olona fa tena misy zany Andriamanitra zany, mino ny olona fa misy tokoa Andriamanitra. Fa saingy izao kanefa misalasala ary tsy mety mihitsy ny olona hoe tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy no nomen'Andriamanitra ray ny famonjena sy ny fitiavan'Andriamanitra zao tontolo zao. Averiko tsara, mino ny fisian'Andriamanitra ny olona, mino ny olona fa misy Andriamanitra, kanefa misalasala ny olona tsy tena mety mino mihitsy fa Jesosy Kristy ilay nomen'Andriamanitra ray ho famonjena ity zao tontolo zao ty. Eo amin'ny Jaonina toko 10 andiny 4 mantsy de milaza toy izao, averiko amin'ny anaran'i Jesosy izany famakina ny teny izany. Jaonina toko 10 andiny 4. Dia nitangorona ny jiosy Jesosy ka nanontaniany hoe ambara-pahoviana no ampisalasalanao anay. Zany hoe reto jiosy reto zany, reto olona zay tonga tao am'le andro firaviravony reto zany, de ny ray saina sy nanapa-kevitra ndoranga tsika anatona an' Jesosy aloha. Maro ange ny asa lehibe, maro ange ny asa magaga, maro ange ny zavatra efa nataon' Jesosy hitany masony reto olona reto. Maro be mihitsy ny fahagagana, fanasitranana, fanafahana olona tamin'ny herin'ny demonia. Maro be ny koa reo olona zay nifanena tamin'i Jesosy, navelan' Jesosy ny eloko ny olona, nataon' Jesosy nahita asa lehibe sy magaga teo maso mihitsy ny reto vahoaka ireto tamin'izany fotoana izany. Fa rehefa tonga tao anatin'ity andro firaviravona ity, tao anatin'ity fotoana anankiray miavaka ity, de nanatona azy ny olona maro tamin'izany fotoana izany. De zao fanontaniany reto olona reto, mandra-parovina navelanao isalasala izahay. Fa raha ianao marina le Kristy, raha ianao marina le mpamonjy, mba ambarao aminay mba tsy isalasala anay, mba tonga le tena ino. Fa zao ny teny Jesosy, efa ela nge ny teneniko taminareo fa zany no izy
za le nomen'Andriamanitra ho mpamonjy zao tontolo zao tsy misy anankitelo tsy misy anankiroa tsy misy hafa na finoana inona na finoana inona na anaram-piangonana inona na anaram-piangonana inona de zao teneniko aminareo androano Jesosy za no izy za le mpamonjy zao tontolo zao za le nomen'Andriamanitra ho an'ny olombelona rehetra ty ambonin'ny tany tsy akanavaka na iza izy na inona fokony aviny na inona fokony aviny na inona volokodiny na inona fahaizany na inona fahalalana na viaiza fireneny de za no izy o Jesosy. Zavatra nampalahelo riavana de zao io fisalasalana io mandraka ankehitriny de mbola mitohy sy mipetraka ary misy ety ambonin'ny tany. Androany a de anambarantsika marina tokoa fa Jesosy le filazantsara marina lay maty antsika noho ny fahotana ary lay nidina tany amin'ny fiaina tsy hita ary nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo ary lasa efa niakatra ny akany an-danitra izy. Mandraka androany de ambarako amintsika tsara mihitsiny fa Jesosy no mpamonjy ity zao tontolo zao ty. Izy le profitiavan'Andriamanitra ray, izy le nanehoan'Andriamanitra fitiavany atsika zanak'olombelona zay zavaboarina satria hatrany amin'ny androny Damasievo de efa nisy lay kisary mombany amin'i Jesosy na de efa nanota aza izy mivady nanao fahotana nandika ny tenin'Andriamanitra tsy nakatoza lazain'Andriamanitra de zao zavatra tsapa zao zavatra hita araka volazan'ny boky ny Genesis hoe tam'izany fotoana izany nandika ny tenin'Andriamanitra ny olombelona tsy nakatohan'Andriamanitra e Damasievo tena nanomboka nandika zay nambara fa rehefa nanota izy mivady de tsapany tena mitanjaka isika tena nisy fiainana tsy nainantsika teo aloha ty fa manomboka tonga tamitsika lasa izy mivady ake ny hery nitsoka an'Andriamanitra na mboatra ravina viavy izy ane mba entiny hoe anakonana ny enatra teo amin'ny fiainany fa izany anefa de sainan'olombelona fombafomba n'olombelona ihany hoe ndeha hamonjy tena isika ataotsika izay zavatra azosika atao satria hitatsika fa misy zavatra ratsy zao mitranga fa na de nanao an'izany zavatra zany ane Damasievo nandika ny teniny tsy nakatoza ely lazainy niezaka namonjy tena kanefa tsy afaka nanakona ny enatra izy mivady izany de jerevo ane tonga Andriamanitra nitady an'izy mivady izy mivady le olombelona no nanome lamosina an'Andriamanitra le olombelona no lefa nitavan'Andriamanitra fa Andriamanitra nitady nanatrika an'izy ireo foana aiza ianareo teo aiza ianareo mivady ato ihany izy io sy mitanjaka zany hoe rehefa tena diniako tsara ny baiboly de izao tam'izany fotoana zany de nitady sy nanatrika ny olona fon'Andriamanitra tsy nanome lamosina ny olombelona akory Andriamanitra tsy hoe lasa nilefa ny olombelona akory Andriamanitra fa mbola nitady atsika zanak'olombelona nanomboka tamin'ny andro ny Damasievo nitady atsika olombelona Andriamanitra no tediavina mba anehoany fitiavana jerevo ane le raviny aviavy nietrerety izy mivady anakonana izany fitanjahana izany ange tsy navitany inenine tsy afaka namonjy an'izy reo e tsy afaka nanakonana akory zavatra tokony etrerety novo vita e fa jerevo namony biby Andriamanitra nalatsaka Andriamanitra ny rahan'le biby ary efa maty le biby de nalaina kosa ny otro le biby de inona nafinana izy mivady inona ndrakofana izy mivady tam'izany fotoana zany no fandatsahana raha voalohany tamin'ny andro ny Damasievo hoe nalatsaka ny biby ary ny rano nalatsaka ho fanavotana fa ny odiny kosa nandrakofana ny enatra teo amin'izy mivady riava malala zay manaraka ankehitriny zany no mipirofo zany no midika fa tena trany am-piandohana tia tsika zanak'olombelona Andriamanitra ray ary mandraka ankehitriny de mbola tsy miova izany fitiavan'Andriamanitra izany mbola veriko amintsika mandraka ankehitriny dia mbola tsy miova izany fitiavan'Andriamanitra izany ny jiosy de tsy nety niny mihitsy fa ho Jesosy amin'ny 17 hoe ianareo le tsy mety mino reo ary ianareo le misalasala reo ary ianareo le tsy mety resy lahatra reo za le Jesosy za le Kristy za le fanomezana avy any an-danitra no men'Andriamanitra ho an'ty zao tontolo zao ty na inona tokom-pinoana na inona fonona rahanareo raha ihany ho Jesosy za no Kristy za le mpamonjy zao tontolo zao za le nataon'Andriamanitra ho profitiavana araka ny Jaonina 7:12 aitsika rehetrarehetra nge zany e malala n'izany tsara isika betsaka ny malala izany soratra masina izany fa toy zao ny tiavan'Andriamanitra an'izao tontolo zao nomeny ny sanalahy mba tsy ho very zay mino azy fanana fiainana mandrakizay toy zao ny tiavan'Andriamanitra zao tontolo zao itsika rehetrarehetra zany zavaboarin'Andriamanitra reo de nanehoany fitiavana na olona vaisitsika na olona vaisa na izy tsika na izy na inona finoana rahanao na inona finoana rahanao tokana ihany nen'Andriamanitra tiany daholo ny olona rehetra satria zavaboariny
toy izao ny tiavan'andriamanitra nomeny Jesosy lay zana ny lahtokana natao no fanomezana antsika etra mba haninona mba tsy ho very lay tao hoe fahaverezana voalohany ambarany tenin'andriamanitra nge de le fisarahana tamin'ilay mpamorony fisarahana tamin'ny andriamanitra nahary atsika zany no fahaverezana satria ozy ny baiboly hoe very zay lavitra anao Andriamanitra very zay lavitra an'andriamanitra zany hoe tsy finono ny fisalasalana hoe Jesosy Kristy no mpamonjy de ambarako amintsika tsara mihitsiny fa tonga mampisaraka atsika tamin'andriamanitra ny jiosy de tsy netin'ino ny salasala izy de hoy Jesosy hoe na de tsy minoa ianareo de mino ny asa zay nataoko mino ny asa zay ataoko nareo mety ino mihitsy nareo fa zany Kristy zany no mpamonjy zao tontolo zao 17 sy 7 Jesosy nanao asa teo aminareo nge ozy Jesosy zay mijonon'io nanao asa lehibe be dehibe ny asa nataoko fa na de tsy mino nareo mba mino io asa nataoko io nanasitranaako namoaka demonia tsisy afaka resy demonia zany raha tsy fahefana avany amin'Andriamanitra ray tsy afaka anao reny asa lehibe sy magaga afaka mampisahatra ny tafitra afaka miteny amin'ny ranomasina de manaiky satria tsy afaka anao andreny raha tsy avany amin'Andriamanitra ray maninona ianareo tsy mino Jesosy ka hoy izy na de tsy mino ianareo de mba mino ny asa izay ataoko ny asa zay nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy ry havana na mbola natao tanteraka amintsika zanak'olombelona ihany koa mandrak'androany na iza isika na iza de hoy aho hoe ny asa zay nampanaovin'Andriamanitra ray tamin'ny alalan'iny Jesosy Kristy tompo iny de mbola afaka ho tanteraka amintsika zanak'olombelona izany mandraka ankehitriny satria ny baiboly de miteny ao amin'ny Hebreo 10:15 Jesosy tsy miova omaly de anio anko mbola tsy miova zany Jesosy zany raha mpitsy mbola tsy miova zany Jesosy zany raha afaka mpitsy mbola tsy miova zany Jesosy ary mandrak'izay mbola tsy miova Jesosy mbola tsy miova izy lay filazantsara marina izy le hitondra fanavotana izy le hitondra famonjena ary ozy ny soratra masina ao amin'ny Jaona 1 ao amin'ny 9:7 de ozy ny soratra masina hoe tao amin'ny Jesosy avokoa narina zavatra rehetra ry havanao tsy misy zavatra hafa fa ozy ny soratra ampo atsika Jesosy ampo atsika ny fahasoavana tao amin'ny Jesosy avokoa no arina zavatra ary raha tsy teo Jesosy de tsy nisy fiainana no arina na de kely akory ary izy nisy ny fiainana ho ny Jaona 1 tao aminy nisy mpiainana ary raha tsy izy de tsy nisy zavatra no arina na de iray akory azy tsy nisy no izany na inona endrika fombafomba na inona endrika zavatra ampiasaina de anio aty teny amintsika hoe ndraindray raha tsy mitandrina isika de lasa tsy iny fa isalasala ihany koa taka zay nisy efa tamin'ny andro vanim-potoana nandalovan'i Jesosy ty ambonin'ny tany ka hoy aho zany mbola tsy miova io asa nampanaovin'Andriamanitra ray tamin'ny alalan'i Jesosy io tsy miova ohatra am'izany ny famelan-keloka mbola tsy miova ny famelan-keloka mbola mamela heloka Andriamanitra mandrak'androany mety hiteny anao zanka mpanota matevi-koditra zanka mpanota efa tena faran'izay kuizan'ny olona rehetra zanka olona efa tena ratsy ny fitondrantenako fa hoy aminao androany mbola tsy miova ny fitiavan'Andriamanitra anao mbola tiany isika ry havanao satria zava-boarina tiany ianao anatin'azy androany tiany ianao ino fa Jesosy Kristy lay cadeau tsara indrindra no men'Andriamanitra ray avany an-danitra ho anao io ny olona mety nanenjika anao ny olona mety mitanisan-dratsy vitanao ny olona mety hiteny ianao ve de mbola ho tian'Andriamanitra ihany koa de hoy aminao androany zay mahita ankehitriny mbola tian'Andriamanitra ianao mbola tianao izy zay no nanomezan'Andriamanitra ray an Jesosy mba ho tonga tety ambonin'ny tany mba hitondra famelan-keloka ho atsika zanak'olombelona rehetra zay miaina eto ambony tany ty na inona finoanao ho iaho de tsaro fa tianao Andriamanitra satria sy tia no zanany isika ho Jesosy Kristy indray andro tsy tonga iantsy ny olona marina ako fa no mpanota mba hibebaka izy de zao ny otany tsy tiany fa itsika na de mpanota raha de mbola tianytsika hiverina aminy indray zao voalazany soratra masina any Petera voalohany any 2:4 fa izy nitoritoronina izy izy mihitsy ny tonga famelan-keloka tamintsika nalatsaka ny rano famelan-keloka ary nydiakapoka taminy no fanasitranana atsika Petera voalohany 2:4 milazan'izany izy natao tonga famelan-keloka nikapohana tena nizaka ny farany kapoka mafy indrindra zay zavatra tena niatra taminy
ary rehefa avy ny kapohany izy ny jininika ny raha teny aminy na latsaky zany mba ninona mba onitra ividianana atsika aby tonga atsika ho voavela eloka indray ka tafavelona ao anaty kaiky ny Andriamanitra mpamorona zao tontolo zao ary tsy vita zany ihany tsy hoe famelan-keloka ihany no tiany ho atao amintsika tsy hoe famelan-keloka ihany no tiany omeny atsika fa rehefa avy namela ny elokatsika izy de ambarako amintsika afaka hitondra fanasitranana ao atsika ihany ko izay marary na inona aretina misy amin'ny tenanao mety efa aretina tsy sitrapanafoditsony izy ny dokotera mety efa aretina nkika taminao tena ataonany maro mety efa tena lany vola ianao tamin'izany aretina izany Jesosy Kristy tena mpanasitrana izy ary ninona aretina de manaiky ny anaran' Jesosy ny fahefana eo pela tany any avokoa satria tao aminy nametran'Andriamanitra izany fahefana hitondra fanasitranana tsy fahefana mamela eloka ihany fa fahefana mitondra fanasitranana ambarako amintsika izay manaraka ankehitriny tena mpanasitran'Andriamanitra vavolombelony zany ahako nahita olona maro zay tsy tambo isaina na anako tamin'ny toerana maro eraky ty Madagasikara ity nahitako olona maro zay fa tao nikikisan'ny aretina fa tena isorana an'Andriamanitra tamin'ny finoana ny asa mpamonjena sy ny asa fanasitranana vita n'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy de nandray fanasitranana ny olona maro nandray fanasitranana nahitako olona zao tao fiangonana zay indreketako efa tena nikisan'ny aretina mataony zany olona zany efa tsy sitrindry nikibony iny mibotsina be ary efa lany vola izy mivady ny tenany efa mifakofaka ary mivady hafahafa be niodiny ray manontolo efa tsy hitatsony hoe atao ao ty ray mpianakaviany ity fa tamin'ny lalany mivavaka zay natao de niporofony Jesosy hoe mbola tsy miova fa ny fanasitranana vitako sy nataoko tamin'ny zatety ambonin'ny tany de mbola afaka hitranga siseo zany anio ary mbola afaka hitranga siseo zany rapitso isorana an'Andriamanitra fa am'izao fotoana zao io ray mpianakaviany io tonga olona mana maizy azy amin'ny fiangonana misy anay ampiasain'Andriamanitra ary anisany efa mpitory-tena mitandrina ny fiangonana ary efa anisany toka hoe mpitaona olona be dehibe mihitsy tamin'ny alalany inona fanasitranana zay nataony Jesosy tamin'ny alalana tsy izahay mpanasitrana fa Jesosy manamarina anay fa zay de afaka mitondra fanasitranana amin'ny alalany finoana sy ny fanekena azy ary isorana voninahitra ho an' Jesosy zato isan-jato no afahako manambary zany fa fanasitranana nataon'Andriamanitra izany de hoy amintsika hoe mbola tsy miova izany mbola afaka ataon'Andriamanitra izany ary tsy hoe na anio any na maly any Jesosy manasitrana fa mbola afaka manasitrana anao izy satria tamin'ny alalany diakapoka zay neretany no afaka andraisan'ny olona rehetra fanasitranana ary ozy ny teny'le Jaona toko voalohany eo amin'ny 9:7 sy fanteneniko hoe tao aminy angeny naharina zavatra rehetra ary raha tsy izy de tsy nisy zavatra anao harina tety ambonin'ny tany na de iray aza ary mbola mafisin'ny Jaona hoe izy nisy ny fiainana ty fanasitranana io vahaolana io famonjena ary le fiainana mandrakizay ho atsika rehetrarehetra ka hoy amintsika zany andao intsika ny fahotana tokana tena nisan'ny tena mampalahelo indrindra ty ambonin'ny tany am'izao vanim-potoana misy atsika zao de ity ozy ny tenin'ny Jaona toko 5:20 any 9:7 de zao voalazany soratra masina manao hoe Jaona toko 5:20 eo amin'ny 9:7 vakiko amin'ny anaran'i Jesosy izany tenin'Andriamanitra izay voasoratra izany Jaona toko 5:20 de vakiko eo amin'ny 9:7 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no amakiko ny tenin'Andriamanitra ny fahotana ozy satria tsy minoa izy rehefa nanambarany amin'ny fanamasin'i Jesosy melohan'ny andehanany melohan'ny akarana any an-danitra de zao ny teneny tena fahotana satria tsy minoan'ny olona ny fahotana tena nisan'ny mampalahelo am'izao vaninandro metsika zao de tsy finoanan'i Jesosy lay Jesosy Kristy zay matiny ny fahotako sy ny fahotanao ary le Jesosy Kristy efa naharesy ny fahafatesana ka nitsangana tao am-pasana tsy ao pasana tsony izy mety hiteny olona na tamin'ny andron'i Jesosy de be dehibe no teny mety nisy nangalatra ny fatiny mety ny findran'ny olona fasana izy na tsy tatonga mahafasana nandevenana azy fa hiteny amintsika androany efa niakatra ny akany an-danitra izy fa ny porofo fa velona izy de niasa mbola mitranga sy miseho mandraka ankehitriny olona maro afaka ny famatorany démonie olona maro mandray fanasitranana olona maro efa namoy fosina ainga amony tena fa rehefa mifanena tamin'i Jesosy ny filazantsara de nanana fanantenany indray hoe mbola afaka iova ny tantara-pianako noho izany ry havana zay manaraka ankehitriny hoy hoe raha ohatra ka tsy mino ny olona de zay mahatonga ny olona tsy afaka hita ny asa lehibe ataon'Andriamanitra ka mahatonga ny olona maro am'izao fotoana zao miteny tsisy tsony zany Andriamanitra zany satria tsy mino an Jesosy ny olona ka rehefa tsy mino ny olona de tsy afaka noninina ny Andriamanitra tsy hita ny asa ataon'Andriamanitra ny olona fa aoka nisan'izay mintsika androany raha iandro any amin'ny Matthieu toko 7:10 manomboka 5:10
na dia nitsidika ny tanàna izay nahalehibe azy Jesosy. Rehefa tonga tany izy dia nitoro ny finazantsara, nampianatra ny tenin'Andriamanitra, ary ny tena nanao ny asa izay tahaka ny nataony tany amin'ny toerana maro hoe nampahery ny olona, tonga ny olona nitangorona. Rehefa tonga nitangorona tonga ny olona ka be dia be no nitsara anazy, niteny taminy manao hoe ngatsy ity ilay zanak'ilay mpandrafitra ngatsy mariny ren'io eto amintsika daholo ingeny raha lasa ny anabaviny io ko taiza koa mpanazahony io an'izany fahefana zany, taiza koa mpanavozona raizany ny toro-teny zany, nanomboka ny tsarain'ny olona izy, nanomboka ny tsinitsiniavin'ny olona izy, ary tsy netiny azy ny olona. Dia zao ny ambarany soratra masina Mateo toko 7:20 dia amin'ny 9:20 tsy nanao asa, tsy hoe tsy te hanao asa lehibe teo, fa tsy afaka nanao asa lehibe teo izy. Noho ninona? Noho tsy finoan'ny olona tao na tonga ny Jesosy tsy afaka nanao asa lehibe, na dia tao amin'ny daholo ary ny fahefana amin'ny zavatra rehetrarehetra. Dia izao rehefa tsy min'ny olona dia tsy afaka ho hita le asa lehibe ataon'Andriamanitra, tsy afaka ho hitan'ny olona le fitiavan'Andriamanitra, tsy afaka ho hitan'ny olona le famonjen'Andriamanitra, satria tsy mety mino an Jesosy ny akamaroan'ny olona. Misalasala ny olona, lasa ohatrany hoe lasa tsy te ino fiasan'Andriamanitra ny olona. Dia izany mahatonga ny olona tsy afaka hita asa lehibe, tsy afaka nanasitrana atao izy. Zao mihitsy ary voalaza amin'ny Baiboly hoe marary vitsy ihany ny mba sitrana tao, olona vitsy ihany natsapa ny herin'Andriamanitra tao, satria tsy nino azy ny olona. Ary teo no nahatonga le fiteny manao hoe ny mpaminany tsy masina eo amin'ny tany, tsy najain'ny olona, tsy ninon'ny olona izy. Koa androany ry mpiaino havana dia atoroko antsika rehetra ny lalam-pamonjena. Jesosy ihany ilay tokana, ny kadô tsara indrindra avy any amin'Andriamanitra ray, mba ho atsika zanak'olombelona ety ambony tany, na izy tsika na izy. Raiso Jesosy androany, minoa azy ianao, fa mbola afaka ho sitrana amin'io aretinao io ianao, zay ao anatin'ny fanaitainana, zay ao anatin'ny aretina mampahory, afaka andray fanasitrana ianao raha fa mbola tsy miovy Jesosy. Ianao anatina olana saribahana, ianao izay ferievitra ankehitriny, andaontsika anatina an Jesosy ka hanaiky azy ho tompo amonjy fiainantsika indray. Sokafo ny fonao androany, sokafo ny fiainanao, idiran'i Jesosy androany, fa te hiditra eo izy mba hitondra fiainana lehibe ho antsika. Andaontsika ry hafanao, ry malagasy havako, na izy ianao na izy, na aiza ianao na aiza amin'izao fotoana izao, andao raisitsika Jesosy, andao ekentsika Jesosy, hanapaka eto amin'ny firenentsika, hanapaka ao amin'ny tokantranontsika, hanapaka ao amin'ny fiainantsika, hanapaka ao amin'ny fiangonana misy antsika rehetrarehetrarehetra, amin'ilay finoana misy antsika na iza na iza na aiza na aiza. Raiso Jesosy androany dia ekeo amin'ny fiainantsika izy, andaontsika anatina le Andriamanitra velona, lay Jesosy tokana izay mpamonjy ty zao tontolo zao ty, fa izy no tsy miova maly anio ary mandrakizay. Mbola manasitrana izy, mbola mpamonjy izy, mbola mpamela helika izy, mbola mpamaholana izy, mbola mampandresy izy, ary mbola afaka hitondra fanafahana ho antsika rehetra izy ka voninahitra ho an'ray ny zanaka ary ny fanamasina. Androany ivavaka ao antsika ny tenako aorianan'ity afatra ity, fa tena ekeo Jesosy raiso amin'ny fiainanao izy androany, fa tsy kisendrasendra natongavany izany afatra izany tao antsika tokantranontsika ao, fa tena inoko fa avy amin'Andriamanitra izany. Ivavaka isika amin'izao fotoana izao any. Raha io misotranao amin'ny anaran'i Jesosy, ny amin'ny teninao nampitondrainao ahy. Jesosy io nambarako androany fa ianao ilay mpamonjy, nanomboka tany amin'ny Genesis ka hatraty amin'ny bokin'ny Apokalipsy dia ianao ilay tokana mpamonjy izao tontolo izao, mamindra fo amin'ny firenenay, mamindra fo amin'ny malagasy rehetra, mamindra fo amin'ny manam-pahefana isan'ambaratonga. Vavaka izay Jesosy, ianao no mpamonjy ity firenena ity ka dia manasa anao anjaka sy hanapaka eto amin'ny firenenay. Niza niza marary dia ho sitrana, niza niza ao anaty fahaverezan-kevitra dia hamonjy azy Andriamanitra, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ho faraparanako ny afatra amin'izao fotoana izao, antsika rehetra izay nanaraka dia raha misy aminareo tena vonina ho an'i Jesosy, maniry ny asa lehibe ataon'Andriamanitra dia aza misalasala. Io misy numéro telefôniny fandraisako aminao, dia miantsoa anay fa Jesosy mbola tsy miova, mbola afaka sitrana ianao, mbola afaka ilamina amin'ny fiainanao, satria Andriamanitra mahay zavatra rehetra. Aza misalasala manatona an'i Jesosy. Faharoa, izay fiangonana RHEFI Androndrakely ihany koa dia manana fotoam-bavaka, Alakamisy sy ny Talata dia samy amin'ny 12 ora ka hatramin'ny 2 ora eo eo. Io fotoana io dia fotoana lehibe hainoanao tenin'Andriamanitra ary andraisanao ny fanafahana sy ny fanasitranana avy amin'Andriamanitra. Asaiko anao tonga, tsisy fombafomba, tsisy zavatra hafa ampiasainay satria efa ampina vitan'i Jesosy, fa tsika miaina amin'ny fahasoavana. Izay efa vitanao atsika dia manatona anay ianao. Ny Alahady kosa misy fotoam-bavaka, misy fidirana maromaro Androndrakely amin'ny 9, amin'ny 7, amin'ny 10, amin'ny 12 ary amin'ny 2 ratolakandro ny famaranana. Tonga avy ianao satria ao anatin'ireo fotoam-bavaka rehetra indimy misesy ireo
dia misy afatra lehibe no maniny Jesosy ho anao ary andraisanao fahasoavana fa amin'Andriamanitra. Tongava tompo fa mbola tsy miova Jesosy. Ankehitriny dia raha ny fitahin'Andriamanitra ho antsika ny tena koa mandram-piony indray tompo.